akia ndry eo a, tena tiako e, tena ivarotako taova mihitsy ny mitondra andry any an-dafy raha ohatra ka hoe tena ampiadaniko, ampandroko amy jus ndry sary no ty akanjondry ty zao. Tena tokony solotsika ty, ndô hiatsena any an-dafy tsika, makany a Dubai tsika miatsena raha ohatra hoe zay ny tadavinao. Fa mandra-piandry an'izany, afaka eo Mamasina koa tsika miandry tsenana laka misy aloha. Tsy zegny feky raha mahory za amizao e. Fa inona mahory anao? Za ty Fitiavana? hihina. Aha. Fa inona? Za ty hihina. Nona ndô ianao fa hoentiko misakafo ianao. Inona ny tianao a? Eny e, zay zavatra mbola tsy nohanindao fa hoentiko misakafo ianao, fa misy toerana milay be. Andeso amy Taiza ny restaurant resto? tsaratsara e. Taiza ny resto tianao indrindra tamin'ny fiainana? Ah, tsy miraharaha zany tsika fa ndao fa hoentiko ianao. So ty hoentiko ny entandriva manjary manahirana, de rehefa tonga ato de tandremo indray sao de tsy mahay micommande zavatra efa fihinana foana no hohanina. Mba miala amin'ny mofo gasy sy ramanonaka indray fa ato le izy mandroso. Petrapetra etsy angamba mety amin'ny boka eo. Restaurant ohatr'izao mihitsy aho dia le mbola tsy Salama to. Salama. Tonga soa ato amin'ny lehilahy. Tratra soa ato amin'ny lehilahy. Dia jour. Misaotra. Mba mahaiza misafidy fa aza vendrana. Dia na le izy ataovy an'ity gambas du chef ty. Dia ny andriny ataovy an'le lafo fa sao dia tsy voky a. Naka ataovy planche en terre mer ty. Dia ndry nga hisotro jus. Dia mba anaovy jus ray seau lesy. Ananas ray seau. Zay ngamba. Zany planche à terre mer zany ve tsy efa fihinana foana n'aiza n'aiza misy an'izany daholo. Ny ahy zao tonga ity gambas du chef ty a. Efa fantatra hoe io chefon'ny sakafo rehetrarehetra ato. Matoa hoe misy hoe chef. Ny ahy ny tsara ndry jereo tsara ny. Ndry tsy mahay ninoninona mihitsy any anaty ficommandina sakafo. Ka izy ty ndray misy raha maromaro ke. Fa ny anahy zany averindreo fa tsisy. Zay hain'ny sefo rehetrarehetra io ataonao anatiny io ao daholo. Zavatra efa fihinana foana na eo amin'ny 13 mai ary ve tsisy any. Ah, sao dia mahazo sakafo tsy manjary. Anao Jereo manjary tsara. lany. Tandremo sao dia hitsaingontsaingoka amin'ny anahy io a. Za tsy maintsy hihinana voa. Sao dia commande anankiray amin'ilay anahy koa ary ianao. Ah. Za tsy tiako to dia geteko tampoka. Ty ve le anasa le anisy ty? Ty le planche à terre mer. Ay ve. Zany hoe ny anahy zany mety mbola milay be noho io. Ny anahy du chef. Etsika mahita izy. Laninao ve? Laniko jiaby. Nga ianao miompy voalavo mihitsy. Zao ve ho laniko raha tsy miompy voalavo, zay milatsaka rehetra dia lanin'ny voalavo, tsy laninao. Inona ty petit déjeuner kely ty? Dégustation ve ty sa ity mihitsy le izy? Ahoana ty ry zoky? Tena tsy mety amiko ty a. Ka io fa commandinao ko indrindra. Sanina bavy raha andoha volana io. Eo aloha anao ka. Aza manao an'izany e. Eh.